Anisany ireo indostria kosa izay iharan'ny fifaninanana tsy ara-dalàna ny orinasa Savonnerie Tropicale. Manaraka ireo fepetra takiana nefa ireo savony vokarina eto an-toerana, araka ny fanazavana izay nentin'ny tale jeneraly ity orinasa ity. Ilaina foana ny fitiliana ahafahana manaraka ny kalitao ary eo no ahitana hoe raha ao anatin'le fanajana ny fenitra ny vokatra ataonay. Dia hitanay koa ny ny concurrent amin'ny amin'ity laboratoire ity ahafahanay miteny hoe ity tsy manara-penitra amin'ny kalitao na manara-penitra. Le resaka carton niresahako anareo tatsy tatsy ambony tatsy dia ity fotsiny le izy e. Hitanareo zao io fabriqué à partir de matières grasses importées an. Io zany tena miteny hoe le menaka nahodina ho savony, donc misy le transformation, zay no maha savonnerie an'ny savonnerie fa tsy ohatran'ny ireny manafatra bondillon ireny an, nefa tsy manana le fitaovana famokarana hitanareo teo, famokarana savony, fa manana le ligne de finition, hitanareo moa le ligne de finition, iny ny atao hoe ligne de finition le manomboka an'le bondillon iny fotsiny, na zany na tsy zany ary an, zay koa amina kalitaona savony hafa ohatra ny hoe savon de toilette mampiasa ny mampiasa bondillon de savon satria kalitao hafa izy io fa soratanay amin'ny am'le carton le izy, vous en avez là, le bondillon? Le bondillon, c'est marqué dessus votre marquage.